Tompolahy sy tompovavy, anterina ny arabo mbam-birarintsoa ho antsika mianakavy amin'izao andro vaovao izao. Mifarana ny volana mey, 31 mey 2024 tsika anio. Isaorantsika ilay Nahary noho ny fitantanany sy ny fitahiany ka nahatonga antsika izany ho tafaraka indray ato anatin'izao fandaharana izao eto amin'ny mbs moa izany. Inona no malaza amin'izao fotoana izao? Mazava loatra fa ny fifidianana solombavambahoaka, vita iny ny fifidianana tamin'ny alarobia teo, tamin'izay hoe fifidianana solombavambahoaka izay. Be dia be ny fanamarihana, be dia be ny fitarainana amin'izao fotoana izao. Ary fitarainana tsy tongatonga ho azy fa noho ny fahitana sy ny fahatsapana fa misy ny fandikan-dalàna. Vao tsy nanomboka akory mantsy ny propagandy dia efa misy endrika tsy fanarahan-dalàna teto. Tao anatin'izany fampielezan-kevitra izany, be dia be ny tsy fanarahan-dalàna tsy hiverenantsika intsony ireny. Nandritra ny fotoana tamin'ny alarobia dia nisy ihany koa ny endrika tsy fanarahan-dalàna tao anatin'izany seha-pifidianana izany. Aty aorianan'ny fifidianana dia mbola ahitana an'izany endrika tsy fanarahan-dalàna izany ihany koa. Dia hoy isika hoe tongatonga ho azy ve izany sa mety misy miteny hoe aa rehefa fifidianana anie dia efa matetika ny fandrenesana an'izany e! Tsy azo ekena izany tompoko manoloana ny atao hoe maha tompon'andraikitra sy maha hoe olom-pirenena ny olom-pirenena manoloana an'izany antsoina hoe hasin'ny firenena, hasina, hasin'ny Madagasikara iray manontolo mihitsy satria voahitsakitsaka ilay izy. Voahitsakitsaka ny maha Malagasy, voahitsakitsaka ny fiandrianam-pirenena. Izay ilay izy, fiandrianam-pirenena mihitsy no voahitsakitsaka satria ny fifidianana dia endrika anankiray Fomba anankiray anehoana an'izany fiandrianam-pirenena izany. Ka inona ny zava-misy? Hoe hala-bato e, sy ny sisa e. Ilay hala-bato aloha izany efa fantatsika tsara fa misy, satria tsy vao izao isika no miatrika fifidianana, tsy vao izao no antsoina hoe nisiana fifidianana niteraka fimenomenomana teto sy eroa, fa Nanomboka hatrany amin'ny atao hoe tao anatin'ity régime ity izany dia tsy mbola naheno mihitsy isika hoe fifidianana izay tena hoe nahafapo, tena hoe nanaja tsara ny lalàna. Ka ny olona efa leom-boananana amin'ity resaka tsy fanarahan-dalàna ity. Isak'izay misy fifidianana ve izany dia ohatr'izao foana ohatr'izao foana ny eto Madagasikara? Izay ilay izy. Inona anefa no mahatonga an'izay? Ny mahatonga an'izay dia ny tsy fahatokisan-tena sy ny fahatahorana ny mpanohatra. Izay ilay izy izay. Ilay vahoaka malagasy ao anatin'izany mizarazara. Misy ny tena mijoro, misy ny matahotra, misy ny lasa mihazohazo eo anelanelany eo, tsy hita izay atao hoe ahoana, inona no atao, inona no atao, fa dia mihazohazo. Ka raha vao tratran'izay fihazahoana izay, fihazohazoana dia mahazo aina zany ny ary amin'ireo izay atao hoe tsy mankasitraka ny fahamarinana. Misy mantsy miasa ao anatin'ny tsy fahamarinana, mahay miasa ao anatin'ny tsy fahamarinana, mahay mitetika ny hahazo toerana ao anatin'ny tsy fahamarinana. Fa raha vao hoe ny fahamarinana no arahana dia tsy hainy izay. Tsy hainy ny miasa ao anatin'ny fahamarinana, tsy hainy ny miasa ao anatin'ny lalàna. Inona moa no atao hoe fahamarinana ao anatin'ny tontolom-pifidianana? Ny atao hoe fahamarinana ao anatin'ny tontolom-pifidianana dia ny fanajana toy ny anakandriamaso ny lalàna amin'ny rehetra mifehy ao anatin'izany manodidina ny fifidianana izany. Asa raha voamarikitsika fa tamin'ny alarobia teo anie dia fifidianana solombavambahoaka ny teto Madagasikara. Fifidianana solombavambahoaka ihany koa ny tatsy Afrika Atsimo. Asa moa na mety hoe fifandrifian-javatra izany na ahoana. Fa tao Afrika Atsimo tsy nandrenesam-peo ohatran'ny teto amintsika. Ny teto amintsika vao tsy nanomboka ny propagandy dia efa mandeha ny fimenomenomana, fimenomenomana tsy tonga ho azy io fa fimenomenomana izay vokatry ny tsy fanarahan-dalàna any rehetrarehetra any. Nandeha ny fifidianana, mandeha be ihany koa ny tsy fanarahan-dalàna araka ny nambara teo aty amin'ny aorianan'ny fifidianana aty. Dia inona izao ny zavatra hitantsika? Arahabaina aloha Andriamatoa Tabera Christian. Izay miaraka amintsika eto aza amin'ity fandaharana ity. Efa teto izy talohan'ny fifidianana fa efa teny fanomezana moa izy ity hoe rehefa vita indray ny fifidianana dia miakatra eto Andriamatoa Tabera Christian na Tabera zanany moa ny fahalalantsika azy ihany koa mikita an'i Madagasikara ary ao anatin'ny mavitrika izany ao anatin'ny firaisankina. Fa inona ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Zavatra mitranga dia ity, voka-pifidianana avy any amin'ny dezaka be any no efa tonga aty amin'ny ceni. Fa le etsy Avaradrano etsy aminay, le etsy amin'ny Stabera Christian etsy Ambohidratrimo, le etsy amin-dry Maître Hanitra eto amin'ny firaisana voalohany, le etsy Atsimondrano, Le etsy akaiky etsy an, ndeha ataontsika hoe ndao ary hiala kely Antananarivo hoe Manjakandriana ohatr'izany, tsy mbola andrenesanao feo an, fa ny avy any Midezaka rehetra rehetra any no hoe efa tonga. Amin'izay amin'izay mbola hoe raha ohatra izany hoe tonga ny aty amin'ny akaikin'ny renivohitra dia mbola hoe biraom-pifidianana miroka amin'izao. Mbola vitsy kely. Fa ny avy any amin'ny faritra rehetra rehetra lavitra andriana any efa tonga. Inona no dikan'izany? Faharoa, mialohan'ny handraisantsika an'Andriamatoa Tabera Christian dia ity, ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao anie, isaky ny manao zavatra, henontsika dia hoe hanao izao, manara-penitra, hanao kianja manara-penitra, hanao sekoly manara-penitra, hanao hopitaly manara-penitra, manara-penitra, manara-penitra. Fa itsika ve mba naheno tompokolahy sy tompokovavy niteny ve ity fitondrana ity hoe hanao fifidianana manara-penitra, hanao fifidianana hanaja ny fahamarinana sy hanaja ny lalàna? Mety niteny izy fa mety tany amin'ny mpamatsy vola na ohatran'izany. Fa tsy ny mpamatsy vola anie no tena hoe concerné direct amin'ny fifidianana fa ny vahoaka malagasy e! Nanome garantie ve Naheno ve tsika hoe tena nisy ny garantie, nisy ny antoka izay nomena fa hoe aa tena hanaja ny lalàna ao anatin'ity fifidianana ity ka ampiasainy le teny mahazatra an-drareo hoe manara-penitra. Filohan'ny ceni aloha niteny hoe aa tena ezaka ny mangarahara. Dia io ary ataovy ny mangarahara raha hoe ahoana ny hazavao ary hoe ahoana ny voka-pifidianana avy any midezaka be any no efa tonga aty Fa ny eto akaiky eto mbola tsipotsiponina. Zay fotsiny izao dia efa fanamarihana anankiray goavana. Miarahaba anao Andriamatoa Tabera Christian izay tonga eto indray. Ny antsika moa efa tena ho fanarahana hoe talohan'ny fifidianana tonga ianao an, tetsy ny plateau antsika tamin'izay dia vita fifidianana tonga ianao an, ndao ary Zatsizy, omena anao ny sehatra. Eh! Voalohany indrindra aloha zokilahy dia dona kely aloha. Dona kely aloha, izay indrindra. Ah! Voalohany aloha izany dia araka ilay voalazanao izay eh, tonga sy miarahaba namana tezitra eh, namana vignitra eh. Faly miarahaba aloha izany eh, ny vahoaka malagasy tsy vaky volo izany eh, amina amin'ity mbola nahatratraragna eh, amin'ny fahavitan'ny fifidianagna ity. Izay indrindra. Ary eto dia misaotra Zagnahary izany eh, sy adinontsika io satria aminay musulman koa Andro zoma io andro manakasina be zany izy io e, solatin'ny joma zany zany dia Assalamo alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakato, fa raha musulman zany hagnano anle solatin'ny zohor rehefa avy eo. Mankasitraka ihany koa ho antsika vahoaka malagasy tsisy agnavahagna zay nandray anjara amin'ny fifidianagna na ny tsy nandray anjara ihany koa noho ny antony maro samihafa ny fahakiviana sy ny tariny satria ny mpanakivy koa ohatran'izay. Faly miarahaba ihany koa zany ho an'ireo diaspora rehetra izay nanao ny ainy sy ho zavatra amin'ny fanentanana ho amin'ny fifidianana. Hum. Marina fa hoe somary mbola ambany le le taux de participation teo na ny taham-pahavitrian'ny fandraisana anjara, somary ambanimbany ihany aloha zany par rapport ny raha fa bon raha tsy nisy antsika zany vao may tsisy. Zay indrindra mantsy. Ka isaoragna zany Ary faly miarahaba an'ireo ray aman-dreny izay mpitarika ny vovonana Firaisankina moa izany tsy adino izay a! dia ao anatin'izay ny filoha Marc Ravalomanana izay doyen ao anatin'io fitarihana an'io vovon'ny Firaisankina io e! dia faly miarahaba anao Andriamatoa Filoha, faly miarahaba an'ireo mambra miaraka aminao ao koa sisa anavahagna e! faly miarahaba an'ireo rasa-mangaikisika rehetra rehetra izay nahatontosa ary nijoro izany e! tamin'ity fifidianana ity sady amin'izany moa ny faritra izay niaviako hoe Atsimo Atsinanana dia faly mikopa tagnana ny vahoakan'i Atsimo Atsinanana surtout amin'ny chef lieu de région ao amin'ny commune niaviako Egnvato izany ka dia manao kopa tanana amin'ny fahavitana an'izay fifidianana izay na dia heverina aza fa nafana ny atmosphère na ny rivotra dia tsisy bureau de vote may aloha ampahendrena tanteraka inona no nahatonga an'izany ny firaisankina eny Baleziana izany fa raha ny zavatra nataon'ny fitondram-panjakana da tena trop a fa ho visavisaintsika eto moa izay. Voarokirakitsika dia misaotra betsaka zoky be Rina dia misokatra ny ady hevitra sika sady amin'izany mikopa-tanana ny zanak'Anôsy sady amin'izany mikopa-tanana ny any amin'ny faritra Neviako Ambohidratrimo izay nandasahako vato e ary nandresegna foana tao fokontany magnodidigna ao Merina ampovoany ao sy ny Talatamaty sy ny magnodidigna ao daholo nareo mpandraharaha sy tognon'agnara izay nanohagna na mpivarotra anana anao Na mpivarotra fripy ianao na iza anao dia faly miarahaba mikopa-tanana Christian Tabera eto e, mankasitraka e sy valinay e vitanareo e, fe Zagnahary hamaly anazy sy razagna e, ka dia misokatra ny adihevitra tsika mirahalahy eto. Eny ary, ny arahaba moa tsy maintsy atao ary izay ny ao anatin'ny fahendrena malagasy izany. Ka tsika izany izao Andriamatoa Tabera Christian Aty aoriana ny fandatsaham-bato, daty nandatsahana vato tao daty niatrehana ny fifidianana, naverimberina foana hoe eto vao tena ilaina ny fandraisana andraikitra. Satria mandra-pahatonga ary, ary amin'ny HCC, mbola mandeha atsy, mandeha, io izany izao araka ny tenenina teo hoe voka-pifidianana avy any amin'ny dezaka any efa tonga dia lasa hoe misy inona ny dikan'izany rehetra rehetra izany, le tsy fanarahan-dalàna dia miteraka. Gn'asika anie da sotra e! Amin'ireo ray aman-dreny ngeza be ireo e, za moa mamerimberina an'izany foana, ny eto aho dia faly miarahaba ny membre ny HCC ihany koa sy ny membre ny ceni e, ao anatin'izany ny filoha mpitarika izany, ny président ny ireo institution anakiroa ireo, dia mino sy magnategna aho fa ho raisin-jareo am-pahendrena regny fitarainana fa tsy te haheno intsony ny avy aty amin'ny firaisankina na ny fanoherana ka hilaza indray hoe azo raisina fa tsy mitombogna eo. Mampisy problème be io amin'ity indray mitoraka ity. Satria asika zany tsy Inona hagnaiky mahatonga an'i Tabera hiteny Aa an'izay? ka efa leo misy e, efa ensaky, tofoky, moky hoy izahay sud est tany amin'ny azo raisina fa tsy mitombogna. Fantan'ny président-n'ny HCC zany moky zany satria izy olo fort dauphin ary mikopa-tanana anazy aho eto e, fa tsy te haheno tsony zany le olo e, Tonga dia 45 minutes fosiny dia mamoaka valim-pifidianana nareo fa tsisy fandinihana fitorian'olo Tsamarosandraho. Eto aho dia misaotra ny président ny AKMF Konoe ihany koa izay hitako tamin'ny vaovao tamin'alina izy dia ni-intervenir hoe manainga ny vahoaka malagasy izay nanjara nandray anjara amin'ny fifidianana hoy izy mba hitondra porofo mitohaka amin'ny tendany Hoentina atao fitoriana zany egny anivon'ny rantsamangaiky ny ceni dia miakatra aty amin'ny HCC zany. Ka zay anie ho amintsika membre ny ceni sy ny ceni zany surtout ny aty amin'ny HCC zay manapaka farany an'le valim-pifidianagna, tsy miangavy anie za e fa mangataka apetraho sara ny fahamarinagna, apetraho sara fahamarinagna amin'ity indray mitoraka ity fa ty tsy kilalaon-daza. Ay, tsy kilalaon-daza, tsisy olona handefitra aminareo. Ohatrany, izaho izao vao hiditra teto amin'ny studio, dia niantso, niantso anah teo hoe namana avy any amin'ny faritanin'i Antsiranana na Diego Cerez e. Ahoana, inona ny antony? Ay, ny any izany izao hoe navadiko koa. Navadiko koa ilay valim-pifidianana iny satria ny indépendant nitarika tany. Dia ny vice-président-n'ny assemblée avy amin'iny faritany iny, Diego iny, ny ary. Ecraser zany de navadika izao koa manainga ny vahoakan'ny Diego Cerez aho zany manao kopa-tanana aminareo hoe maro koa nareo hoe d'origine sud est mitovy aminah mitovy mokon-doha aminah any aza manaiky an'izany fa milahara satria hilaty zareo hoe amin'ny roa amby amin'ny après midi eo zany rehefa avy eo hi contester an'izay famadiham-bato zay na zay fandravagny vato na fanovagny vato valim-pifidianagna zay ka Nefa efa misy PV efa misy PV ara-dalàna ao namana Rina ho antsika vahoaka malagasy e. Ka manainga anareo aho zany hoe tsy hilefitra mihitsy amin'ny zavatra ohatran'io. Satria misy porofo tsara. Misy porofo hoe izay anie no itiavako ny filohan'ny KMF Konoe na dia any Morondava izy amin'izao fotoana izao e, miditra an-telefaona e. Isaorako anao rahalahy, isaorako anao zokilahy satria izay ilay hoe tsy miangavy isika eto fa mangataka hisian'ny fahamarinana io zany amin'ity voka-pifidianana indray mitoraka ity satria iankinan'ny fampandrosoana ny firenena ity. amin'ny lafiny rehetra dans tous les domaines na domaine ny fampianaragna io na domaine ny insécurité zay manjaka amizao na efa ampy zay fandeferan'ny avy aty amin'ny fanoheragna zay sy ny vahoaka malagasy sisy agnavahagna niaritra efa antragno diso tafahoatra dilalala hoy zay farafangarana diso tafahoatra dikan'izany efa ampy zay fa ity kosa de mino sy magnategna aho fa hagnaraka an'izay instruction na toromarika avy aty amin'ny firaisankina ny vahoaka malagasy sy ny collectif ny malagasy, io moa izany hoa izy arahabaina daholo izany ho an'ireo kandida efa hita soritra amin'ny valim-pifidianana vonjimaika na collectif anao na indépendant anao fa surtout ato amin'ny firaisankina dia arahabainy daholo aloha izany hatreto izany ny fahalanianareo ireny satria hitondra rivotra vaovao eto amin'ny firenena zany regny ka ho hitantsika eo moa zany hoe iza ny hibata an'io maro an'isa io ao ao amin'ny assemblée nationale fa zay fotsiny gn'anay zany aminareo ceni ho aminareo HCC. Tsy te haheno an'le aza raisina fa tsy mitombina tsony. Ampy zay. Ae. Fa rehefa azonao raisina izy dia mitombina izy avec le porofo. Tsy te haheno aho hoe tsy porofo le feo, tsy porofo le sary satria efa misimisy an'izay koa mandeha agny. Azonao? Dia teneno aminay dian'izao zany ho anao filohan'ny HCC, ho anareo membre ny HCC, ho anareo ceni, ho anareo filohan'ny ceni, teneno aminay hoe inona le porofo azo raisina fa mitombina ka anamborany sahady ohatrany ohatrany fotsiny zao ka atao a tao a a Majunga ho an'ireo kandida reo zany azonao ae ohatrany zao le cas tao a Majunga zany ny kandidan'ny firaisankina tao Majunga hitasika hoe sy za no mamorona eto a fa hitasika ny zava-niseho voalohany aloha tratra le rahalahy sy tonona agnara eto rahalahy hoy za satria taty amin'ny fanoherana tena milaza azy fa mafana fo hum na taty amin'ny RMD ma raha nahafantatra an'le rahalahy tao zany hein Gay le izy e, nivadika rahalahy nampanaovina asa maloto, tratriny le candidat sika zany de manao kopa-tanana ary eto dia izy koa moa frère musulman eto aho dia manao asalamaleykoum anazy ary eto aho dia miarahaba anazy sahady satria ohatrany hoe maso-potura io vato mandeha ao Majunga io zany ka courage ianao rahalahy fa Zagnahary Tompo Allah zany homba anao e, homba antsika amizao fandresegna victoire ngeza be zao. Manasa ny vahoakan'i Majunga tsisy agnavahagna aho hijoro derrière an'io candidat zay nolaninareo io de ny candidat ny firaisankina io satria nidaridarofandreo izy. Nibonibonandreo zany izy e, nidaridarofandreo e, nikomondroindreo tao Majunga tao hitantsika tamin'ny haino aman-jery ange zany e, azonao? Ka noho izany dia tompon'andraikitra tanteraka izay nanao an'izay raha izay. Eto koa dia mi-s'adresser koa e. Isaorako ny commande-n'ny gendarmerie-pirenena izay lehiben'ny Emmonat an, izay nametraka an'ireny conditionnalité hoe zao sy zao sisy mitongilana sisy ino. Ka eto aho zany dia mbola miverina manontany koa zany an'i mon général e. Raha iny ny zavatra niseho tao Majunga, tsisy fandraisana andraikitra anareo gendarmerie mihitsy anie. Za tsy milaza hoe tous les gendarmeries dia manao an'izay. Azonao? Fa ny sasasasany. Inona zany ny namoahana an'le olo efa tratry flagrant délit tao aminareo tao na tam CB izy io na tam compagnie je sais pas, ny nanamborany de navoaka fotsiny le olo. Fa tsy natao le poursuite d'enquête sy ny differement sy ny tariny. Fa tonga de navoaka le olo de zay anie le mampikorontana an'le vahoaka e. Ka azafady ho anareo mpitandro filaminana, surtout ny ao am gendarmerie zay misehatra amin'ny OPJ amzay zavatra zay, ze tratrinareo tany Diferevo amin'ny andrim-panjakana ny amin'ny anona ny fitsarana. Ze tratra ka ahitagny porofo de alefaso. Gn'anay zany oa sy miangavy fa mitaky e fametrahagny an'tiky fahamarinagny ty amin'ty lafiny fifidianagny ty fa ampy zay nandeferany e fanoheragny zay sy ny surtout firaisankina ary ty ny collectif ny kandida sy ny tariny regny tam C 11 regny tany amin'ny election présidentielle. Ampy zay. Ampy zay e! Ka sao dia isika manko hifanomesina etoa rehefa avy eo. Iza gne tia barofo etoa? Tsy misy e barofo raha ohatra ka mijoro nareo mametraky gne stabilité. Dia nareo ao am ceni sy ny any amin'ny HCC. Any aminareo zany e masina rehetra amizao fotoagna zao. Fa tsy hoe gna mivadika by, gne by mivadika A. Zay zany. Ka ao anatin'izay ihany izao, ity izao misy tranga anankiray toy koa ity Andriamatoa Tabera Christian, le hala-bato moa izany ankoatran'le hoe ny 30 dia misy maningina zéro lasa 300, izany izany efa faheno, fa le hoe efa io le izy dia famadihana araka le teninao teo Ah ka le adego io ka, le adego, le adego amin'izao eky anie zany e, ohatran'izany koa zany e mahazo an'i ray aman-dreny be manao kopa-tanana anao aho pan. Fomba fangalaram-bato koa mantsy zay le Aa ka eto zany efa tsy fangalaragna io fa fandravagny vato, fagnendagny vato, hafa manko e mangalatra mba mbola misitrisitrika anao. Fa ohatrany anie zao an, agny amin'ny distrikan'i Ambatofinandrahana, Any amin'i Madame Christine. Any amin'i Madame Christine Razanamahasoa zay manao kopa kopa-tanana anazy aho eto, courage anao ray aman-dreny, isaoragna anao nahatratry sy reo zay miaraka amintsika amin'ny firaisankina ao nahatratry 3000 voix, 3000, fraude tao. Fraude fotsiny Fraude zany. 3000. Raha misy zany ny fraude tratry massif magneraka an'i Madagasikara dia amin'ny distrikan'i Ambatofinandrahana io. Ho eto miakatra io zavatra io aty. Fa aty asika mi-affronter an'io, miady an'io. Surtout moa anao hoe mpitsara rahateo koa dia ho hitasika eo zany hoe Ary ny firaisankina ao andamosin'ny Ny firaisankina dia andamosin'izay olo kandida vonon-kijoro ary manasa asika mpifidy, za moa dia mpifidy tao amin'ny fokontany izay misy anah, Araky ny lalàna dia anjaran'ireny mpifidy ireny ny mitondra ny toky, ny fitondrana eny amin'ny HCC, mana droit an'izany zany zay. Hum ka mijoroa zany ho anareo candidat rehetra rehetra regny tao fa misy ihany koa anie ao anatin'ity zavatra ity misy mapme e. Tao Afaratsiho zao mitaraina ny minisitry ny serasera teo aloha fa ecraser le le score. Ah mangala-bato ny firaisankina. Hoeto ny porofonao madama. Hoeto ny porofo. Firaisankina no Ny firaisankina indray zany no lasa mangala-bato afa-faratsiho ao. Tataka be score Tataka be le score. De hoeto ara le porofonao e. Hoeto le porofonao. Azonao? Satria suivant ny zava-nisy, suivant ny zavatra nisy teto zany e, ary zao koa e, zany filoha Marc Ravalomanana zany efa noteneniko foana, tsy azonao iadivagna zany fa surtout ato amin'ny faritanin'Antananarivo, fa surtout zany Faratsiho zany, Tsoromandidy zany, faritry Itasy zany. Mandainga nareo raha hitarika agny. Eto zany aho e, tsy possible ny valim-pifidianana ao amin'ny province ny Fianarantsoa io, chef lieu de province io, maso-podio io hoy madame minisitry ny fampianarana teo aloha. Tsy possible zany e. Raha zao rivotry ny fahasahiranan'ny sy fahantran'olona fijalian'olo zao namanarina sy ho antsika vahoaka malagasy, tsy possible mihitsy na avy agny amin'ny fanohera, avy agny amin'ny fitondragny, ahazo maso-podio, zara fa lany ary izy. Ohatran'ny sasany anie zao e, hoe Naivo ô! Ô! Eto agny am cinquième! Fa aiza zao écrasé? Miala tsiny miala fondro ohatrany miteny ny agnarany eto, tapaka le dimy le gateau dimy metatra amizao zao. Vita hatreo le gateau dimy metatra. Na le araka renseignement azonay aza mbola saika hagnome cadeau zany raha maso produit. Tsy possible misy hoa zany e! Ame rivotry gne tany démocratique ka hoe efa antrany avao diso tafahoatra ka anao ahazo maso produit. Raha agnaty am fanoheragna ohatrany hoe ka Ao Majunga io ka ao amin'ny eto aho dia faly miarahaba ihany koa président Siteny izay candidat sika Firaisankina pro Siteny ao Toliara fa Tataka be koa tataka be koa score ao azonao ohatran'izany koa ny ato amin'ny première e ny anabavy zakabe maître Hanitra e ah tataka be ny score ao e fa milaza efa magnome arrosage ny minisitra teo aloha e sasany tsy tongonana retoa ka zany raha zany e mila prudence hoy izay vazaha mila fitandremagna e ary mila fikirizagna Magnaraka an'io voka-pifidianana io hoe maso-podio zany gn'asika eto ampovoany zany mara tao amin'ny troisième ihany moa tsika ikopahako tanana daholo izy mirahalahy moa fa sisy fahavalo reo sisy ino e ary manainga an'ireo indépendant rehetra aho eran'i Madagascar ze lany satria ny majorité zany amizao dia hizara telo izy eo ao ny indépendant ao ny avy aty amin'ny collectif ao ny avy aty amin'ny firaisankina manainga an'iregny indépendant surtout nampitambezina casquette sy nomegny regny aho ao anatin'izany mikopa-tagnana anao rahalahy Nicolas any Betroka agny Mivondrona nareo, miaraha aty amin'ny firaisankina, hagnova tantara isika, hagnova an'ity Madagasikara ity mba ho tsaratsara, hipetraka amin'ny tsara. Io anie gne tanjogna e, se fagnongagnam-panjakagna, fe fagnarenam-panjakana hagnarake lalàgny ara-dalàgny ze nataonay sasany. Zaho manko talohan'ny propagande igny aho adinoko kely izy igny zokibe Rina dia nisy zavatra nitokanan'ny filohan'ny Repoblika andro sabotsy angamba izy zay, ah eto aho aloha zany e, Amin'ny maha CRN, Kintan'i Madagasikara anà dia faly miarahaba anazy mivady aloha tamin'ny anniversaire-ny. Manao kopa-tagnana aho satria ny politika hafa, ny fihavanagna hafa. Azonao? Izay zany tokony ho hainay gasy koa zay. Faly miarahaba azy. Ialako tsiny raha misy tezitra agny fa miarahaba anazy amin'ny anniversaire anao fa ratsy cadeau d'anniversaire anao monsieur le président. Araka ny nangatahanao tamin'ny kabarinao Ikongo. Aa. Ny kabary tagny izy dia hoe ny cadeau d'anniversaire tsara indrindra ozy, anticipev fa le 30 ozy, demi siècle zany izy eo. Zany hoe tokony olo feno fahamatorana. Raha vao demi siècle zany 50 ans, la vie commence et la jeunesse commence à 50 ans. Tsy zay le izy? Ka eto aho zany dia misy kabarinao a, tagny Tamatave nitokana je sais pas inona le fotodrafitrasa tagny de nilaza izy tagny hoe jerevo alalompo izy le lalampanorenana fa ny filohan'ny repoblika, ny ben'ny tanàna, ny senateur ary ny député olom-boafidy dia Mahazo magnano propagandy. Azafady Andriamatoa Filoha fa le teninao ihany naveriko eto a. Fa kosa hoy izy, ny olona voatendry ara décret amin'ny alalan'ny conseil des ministres no tsy mahazo. Oh! Niarahana heno iny. Niarahana heno iny. Ary ny problème dia ity, i Andriamatoa Filoha manko a, mora tezitra izy rehefa valiana le teniny. Tsy mamaly anao aho eto fa magnitsy anao fotsiny amin'ny maha zokibe anao feno 50 ans. Zandrinao efatra taogna aho, tsy dia mifankalavitra loatra. Fa kosa, ahitsinay ihany ianao eto. Ary dia tonga dia avy dia ahitsinay. Ianao no nanao an'io lalàmpanorenana io an, tamin'ny alalan'ny fifidianana ny karnem-pokontany, tamin'ny 17 novembre 2010. Nisy nisy ny miaramila tamin'izany an, nitroatra, nijoro. Ao anatin'izany ry Colonel Charles sy ny tariny, izay agny, nandeha nandositra agny amin'ny nanaovanareo anazy. Nefa Colonel nazahoanareo fitondrana. Ary asian-doha manao akory moa izany? Ohatran'izany koa i i Pan, izay nazahoany fitondrana, namaky an'ireny zavatra ireny teo amin'ny Ambohijatovo sy teo amin'ny 13 mai. Ratsy loha be izany. Ka hoy izaho hoe, ny article 39, izay lazain'ny filoha Marc Ravalomanana tany Antsiromandidy nampatsahiviny, ny article 49 dia tsy ho detailler-na eto intsony izany fa anjara, tsy anjara andraikitry ny filohan'ny Repoblika ny mitokatokan-javatra, surtout au moment ny propagande. Dia faranako any amin'ny article voalohany, garantie de l'unité nationale. Ka raha ohatra zany, Ka tsy nanaja an'ireo article roa ireo ianao ao anatin'ny lalampanorenana dia hipetraka ve le garant de l'unité nationale rehefa avy eo? Izany hoe izy izany amin'ny garant ny firaisankinam-pirenena. Tsy miray le firenena amin'izao satria le filohan'ny Repoblika diso trop. Mamerimberina ny fanitsahana ny lalampanorenana ka azo atao mihitsy izany raha mipetraka maro an'isa tonga dia motion d'empêchement. Ae. Hoe ahoana ity? Tsy fanajana ny lalampanorenana ity. Dia ahoana indray ny position ny HCC amin'izay fotoana izay? Ka zany zavatra rehetra rehetra zany raha mbola sy mipetraka ny fanjakana tan-dalàna eto, satria io lalàna io mifehy ny rehetra. Za anie malahelo namana Rina a! Efa namoaka décret a tamin'io andro amin'ny conseil des ministres io hoe andro tsy fiasana kanefa nandraisam-bola amin'asa rehetra sisy agnavahana e! Ohatran'izao zao iaho mba managna mpagnampy anie an-tragno e! Fa ni-libereko izy, navelako nifidy, navelako lakamisy ndray zay vao nifankahita. Fa misy tsy namela ny mpiasany handeha hifidy an, misy. Ino no mahatonga an'io? Le fanjakana malemy. Malemy izy satria manino? Tia kolikoly. Satria miara-misaosy amin'regny lehiben'ny société regny de regny lasa mikomandy fanjakana. Nefa regny tokony commande. Tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana anie raha mamoaka décret zany izy tsy tanterahinao, zany anie tena olo tena juste zany ame lalàna. Isaorako anao ray aman-dreny. Regny manko lazaina hoe raha zany hoe sarotin-draha amin'ny fagnatanterahagna lalàgna. Tsy maintsy misarotiny ianao ho fehy firenegna zany. Ity tsy azo atao. Décret ve efa mivoaka ary dia mbola anao mbola miasa ihany sady mbola mampiasa olo ihany ianao. Tsy afaky mifidy. Zany rehetra rehetra zany zany tsy agnomezagna antsika vahoaka malagasy fa voalohany koa zany ao agnatin'ny andro andavanandro, alarobia. Ino kay kay tsy nanaovagna an'io andro alahady. Dia lasa le olo mivavaky manala ny fahotany ao eky izy da avy mivavaka izy da mandeha mifidy amizay rehefa avy eo. Fa ikendrena mihitsy le fifidianagny ao agnatin'ny andro andavanandro. Zany rehetra rehetra zany zany tsy de na be loatra, tsy de nampiakatra loatra le taux de participation sika tamin'ity kanefa na izany isaorako ny vahoaka malagasy rehetra zay nanjara anjara amin'ny fifidianagna même na tsy nandray anjara ihany koa noho izany antoantony maro samihafa zany namana Rina. Eny ary. Tohizantsika ny resaka ifanaovana Andriamatoa Tabera Christian rehefa avy eo fa ao anatin'izay resaka hoe tsy fanarahan-dalàna tsy fanarahan-dalàna izay Nisy fanazavana noentin'Andriamatoa Paraina Auguste izay mpitondra teny eo anivon'ny Vovonana Firaisankina. Ho arahantsika aloha Andriamatoa Tabera dia avy eo tsika tohizantsika indray ny resaka. Andeha ho ara, andeha ary ho arahantsika izay fanazavana noentin'Andriamatoa Paraina Auguste izay mpitondra tenin'ny Firaisankina izay momba an'ity resaka hoe tsy fanarahan-dalàna nanodidina ny fifidianana solombavambahoaka ity. Fahapotehan'ny demokrasia sy ny fahamarinan-toeran'ny fanjakana ny fanehoana hala-bato nasehon'ny antokon'ny fitondrana nandritra ny androm-pifidianana omaly. Nasehon'ny vahoaka malagasy fa mila fiovana ny firenena ka nirootra niaro ny safidy ny rehetra, hoy ny mpitondra tenin'ny vovonana Firaisankina, Paraina Auguste. Ireny endrika tsy fanarahan-dalàna ireny no antony nijoroan'ny Firaisankina. Nohamafisin'izy ireo ary fa miroso ny dia amin'ny famerenana an'i Madagasikara ho tany tan-dalàna. Tsy hampihemotra antsika ny ramatahora ary efa zava-dehibe ny fihetsika nasehon'ny vahoaka izay nijoro niaraka tamin'ny Firaisankina hiaro ny fahamarinana manoloana ireo hala-bato mahatsiravina nasehon'ny ekipan'ny fitondrana, hoy hatrany ny fanazavany. Iza soa no hiaro anareo rehetra raha zay zao koa tsy manao De ho avela eo ve ity firenenantsika ty, firenena kambana ity? Tsy ho anay intsony ny agnanaovanay an'izao. Ho an'ny firenena, an'ny taranaky faramandimby, an'ny zanaky, an'ny zafy. Izay gnanaovana an'ity zavatra ty ohatran'izao mahatonga anay manao an'izao ka de zay aloha de misaotra an'le olo nagnampy anay mihitsy e, nagnampy name fiambenagna an'le raha e, vato, reo mbola maro mbola mampiakatra sasana, mampiakatra porofo ihany anie ny sasana avy amin'ny faritany agny e. Fa mampiakatry porofo dia hitanareo moa eo avao koa moa le azo raisina fa tsy mitombogna e, izay zavatry ka dia eto aho vao miantso kely ny ceni sy ny HCC mba aleo anareo rô mba mba ataovy ny mariny ty raha ty, mba ny mariny ihany no ataovy, zay tsy mangataka e ampio zahay fa indraiky mangataka hoe ataovy le mariny satria aminy zao dia efa mandeha ny resaka, io minisitry resy io dia manao mandresatra ohatry ny manao préparation psychologique. Manao maresy izy nefa dia ny vato avy agny zay dia mahazo tatitra, mahazo tatitra isa isan-dera, isan'ora. Dia hoe resy izy. Dia an, manao hoe maresy zany koa izy, manao raha maresy izy amin'ny tambazotra serasera ao, ohatran'ny hoe manao préparation psychologique zany fa hoe asa hamono vaton'olona ao amin'ny HCC ao angambany. Zany daholo zay mba angatahanay zany hoe Efa samby alao nareo ataonareo e marigny fotsiny gnataonareo fa tsy hoe misy baiko ndray mihidigna avy any any de hoe atao tsy maintsy atao lany ty. Manjary tsy hilamigna an'ity tanindrazantsika ty e. Tsy voasakana tany amin'ny fampihorohoroana mialohan'ny fametrahana ny antontan-taratasy ny tolona izay natomboka, dia ny hala-bato indray no nataony, hoy hatrany ny mpitondra tenin'ny Vovonana Firaisankina. Mazava ny tanjontsika, dia ny hanova ny zava-misy eto amin'ny firenena, ary tsy hamela ny vahoaka malagasy irery amin'izany ireo filohan'ny antoko dimy izay mivondrona ao amin'ity vovonana ity. Io dia fatahorana. Matahotra ho resy. Ny dikan'izay izany, matanjaka ahy. Matanjaka ny firaisankina, izany hoe tsy tian'olona izy, izay no tena marina. Tsy tian'olona izy izany dia matahotra ho resy izy, tsy maintsy nangala-bato izy. Nanao aika izy tamin'ny voalohany hoe, hitanareo ilay antsojay ireny, ireny vingt millions d'ariary ireny, ireny anefa élimination amin'ireny ataontsika redressement fiscal ireny, affectation-na fonctionnaire, natao aby rehetra rehetra, dia izao izy izany, efa fantatry ihany izy, fantatry izy izany dia hoe ity izany amin'ny farany ity amin'izay, aleo tena hangala-bato amin'izay. Fa tena ho ratsy izy ity. Fantatry ny anie izy anie mba managnanina de sondage any izy na renseignement généraux hoe efa tena tsy tianareo mihitsy ity fitondrana ity, tsy tian'le olo, tsy tian tsy tian'olo intsony le fitondrana. Izay zany io, izay milaza an'izay ny an'io. Laza izay de ho anay zany de tsy misy mbola handroso ahay. Tsy misy handroso ahay. Eo le requête, eo le anona, avy eo koa le élection magnaraka, eo koa le fiainagny politiky andavanandro fa ho hitantsika eo amin'ny nombre ny amin'ny assemblée ao fa maro koa ny indépendant e! Misy koa ny indépendant miaraka aminay, misy koa ny indépendant mety miaraka amindreo any fa eo asika zany ahita anazy fa zahay zany de araka teninao zany satria le olo magnategna anay Dia tsy izao mihitsy ny hampihemotra anay. Na dia ino ary resaka tribonaly, ampiasaigny ministre ny justice, ampiasaigny le le mpitandro filaminana. Izay ange ny sisa mitazogna an'io fitondrana io e. Izany ny sisa mitazogna anazy io. Ampiasaigny io fa dia atao akory fa le olo tena fa miraiki-po aminay le olo, tsy azonay avela Tsy maintsy eo zahay, aza mataotra nareo fa zahay dia hisangana foana fa anareo kosa dia ampianareo eo zahay fa tsy ho vitanay raiky ity. Efa mandeha ankehitriny ny fanangonana ireo porofo manoloana ireo halatra maro samihafa izay nitranga nandritra iny fifidianana iny. Tsy avelantsika ho baranainy sy ho fitondrana jiolahimboto toy izao no hanjaka eto fa mila firenena vanona sy taranaka vanona isika mba ho fahamarinana sy fahamasinana ary zavatra tsara no hamantaran'ny firenen-kafa an'i Madagasikara fa tsy ny ratsy toy ny fahantrana sy ny tsy fanajan-dalàna intsony, hoy hatrany i Paraina Auguste. Izay ny tati-baovao noentin'ny namana Germain Nomenjanahary izay mpanao gazety eto amin'ny mbs. Nitondran'Andriamatoa Paraina Auguste izany ny fanazavana ihany koa momba an'ity resaka hoe tsy fanarahan-dalàna, tsy fanarahan-dalàna. Ny zava-dehibe amin'ny teneniny teo dia ny hoe hijoro, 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 hijoro hanohatra ny tsy fanarahan-dalàna. Andriamatoa Tabera Christian, Ambohidratrimo ndao somary hiverenana kely a, fa tena ohatran'ny nisy tena hoe nizesta be mantsy teo, miala tsiny aloha amin'ilay fitenenana, satria tena nizesta be, izay ny tompon'ny Ambohidratrimo, ohatran'ny tsy izany ilay izy a. Ahoana no tena fandehany tao? Eh ah hitako manko zany ohatrany taminah zany Talatamaty Merina ampovoany teo dia efa 100% anie nitarika lavitra be tataka be score zany e. Ary eto dia manao miverina manao kopa-tanana zany amin'ny kandida ny firaisankinantsika dia ny Kester trois moa zany omem-boninahitra miaraka amin-dry Faniry, Mamy Rabenirina sy ireo liste miaraka aminy ry Kolonely sy ry Ranabavy Zakabe. Zay mihaino antsika amin'izao fotoana izao dia manao kopa-tanana moa zany ary izy no mitarika tataka be ao fa tsy arakaraky ny tatitra ho ataon'ny sasany amin'ny Facebook satria sasany ao io anie mitovy amin'ilay geste ny hira namana any amin'ny cinquième ihany le gâteau dimy metatra e kanefa anie sy ny passe le izy satria mijoro ny vahoaka any Ambohidratrimo misaotra re tompoko a ngeza be large be ny ny district any Ambohidratrimo a Tokony ho produit mihitsy tena ary raha ny tena izy. elanelam-bato kely fotsiny sisa io zany a no nangalaran'ny sasany no tsy mahatratra eto koa zany dia eo le mampalahelo e Io moa zany a tsy maintsy misy foana anie Jodasy agnatin'ilay zanaka an-tragno hein! Ka aza atao aza atao mahakivy zany amin'ny filoha Marc Ravalomanana sy ny sy ny mpitarika ny firaisankina fa zahay zanaky Nahou samy managne fagnahiny satria samy managne reniny niterahanao anazy eh samy managne reniny nipoirany samy managne lohany fa hatreto dia ry Christian Tabera ato anatin'ny antoko Kintan'i Madagasikara izay manao kopa tanana ho an'ny filoha Tabera Randriamanantsoa izay filohan'ny CRN ny fampihavanam-pirenena miaraka amin'ity firaisankina ity izany ka dia mamerina miarahaba rahalahy amin'izao fahalaniana vonjimaika izao fa hivoaka moa ny résultat provis définitive rehefa avy eo sy ho ela dia efa miarahaba sady ary mamerina fisaorana re tompoko ho amintsika vahoakan'i Ambohidratrimo sisa gn'avahana na ny tonga nanefa ny adidiny nifidy na tsy ny tonga nifidy noho ny asa aman-draharaha fa ny fonareo dia hainay fa momba anay. satria nareo dia ianjadian'izao fahantragna sy fahasahiranagna eto Madagascar zao ihany koa dia manao kopa-tanana zany amin'ny honorable hajaigny député ny Ambohidratrimo zay niverina redoublant ndray izy amizao isaoragna zakabe zay sy ireo fianakaviany vady aman-janany otran'izany ihany koa e rahalahy Faniry zay candidat ihany koa candidat député ihany koa io miaraka ny sezany rehefa eto izy eto misy izy manao kopa-tanana rahalahy ka otran'izany koa ery colonel miaraka amin'ny ranabavy zany ao agnatin'io liste io e ka dia Zagnahary homba anareo e anatanteraka an'le adidy aman'andraikitra zay sarotra hiaro an'ity fahamarinana ity. Ev mino sy manantena aho fa tsy tao Ambohidratrimo irery ihany no misy mikimaky. Ho anareo zanak'i dada nagne tim nivadibadiky ny karamain'olo, lany e vola zay, lany e vola ary tsy vola be. Aza vidigna amin'ny alalan'izany e fagnahy ary iangaviana ho anareo mpanjono agnaty koveta regny, aza manao toetra ohatran'ireny fa tsy mety e. Mampamosavy regny. Tonga de mahitsy mihitsy. Gn'anahy tonga de zay ka. Zay gn'anahy, iaho saika miresaky mivilavilaky. Tapitra zay, ny demontrer-n'le olo zany zay da nanjono agnaty koveta ny sasany, zay da ataontsika koa mivadibadika sasany de io résultat zany azo raisin-tagnana io hoe aky dia ny candidat-tsika amin'ireo mpifaninana anak'efatra ngeza be tao amin'ny distrikan'i Ambohidratrimo zay large hein, mivelatra be dia mitarika zany ny candidat-n'ny Firaisankina ka dia soavalinay a Zagnahary hamaly e soa vitanareo rehetra rehetra regny ka dia manao kopa-tanana ho an'ireo vahoaka malagasy ao anatin'ny distrika zay misy anah teny Ambohidratrimo zay nandasako vato tao amin'ny fokontany zay misy anah de tao amin'ny Merina Ampovoany sept sur sept ny bureau de vote tao tonga de ecrasé ny anona rehetra rehetra tsy tonga tonga ho azy zany fa nisy asa natao mafy tao namana Rina ah nisy asa natao mafy tao ka dia isaoragna anareo regny manao kopa-tanana amin'ity vendredi magnifique ty ho an'ny Honorable Mamy Rabenirina, questeur numéro trois, enga anie mba tsy ho numéro trois intsony eo amin'ny questeur fa mba ho lasa filohan'ny antenimieram-pirenena mihitsy e, amin'ity coalition na cohabitation izay ho asehon'ny maro an'isa vaovao ity, ao anatin'izany ny namana Faniry izay honorable ihany koa candidat, ao anatin'izay ry colonel sy ny tariny, dia miala tsiny fa tsy hoe navahana manokana nareo fa noho ny za Christian Tabera, ao anatin'ny fari-piadidian'ny mpifidianana Ambohidratrimo dia manatombony amin'izany ny fiarabagnana azy sy ambadika amin'izany ny vahoaka malagasy izay nifidy firaisankina rehetra. Tsy ambanin'izany koa ny fidy collectif tao amin'ny arahabaina ihany koa Honorable Roland Ratsiraka ze collectif lany rehetra, ze indépendant lany rehetra. Ho anareo regny mivondrona aty amin'ny firaisankina fa aty misy fagnahy amin'izao fotoagna izao, aty misy fahamarinagna, aty misy mangady an'izany fahamarinagna zany, zay Président-n'ny Filoha Marc Ravalomanana doyen ao anatin'izany firaisankina zany, manao kopa-tanana ray aman-dreny, soivan'ny taona hoa averimberiko, zay misy anao amin'izao, mbola mijoro anao ho an'ny araky voalazan'ny porte parole ny son excellence ambassadeur teo hoe tsy ho anay intsony ange hozy le tolona e! Fa ho anay ho anareo zanaky, ho anareo tanora sy ho an'ny zafinay sy ho an'ny taranakinay. Isaoragna anao ray aman-dreny Andriamatoa Son Excellence Ambassadeur Guy Taparaigny sy reo membre rehetra rehetra satria misy jeune ihany koa ao dia manao kopa-tanana ihany koa zany amin'ny président Baba sy ny tariny sy ny ray aman-dreny Rivo Rakotovao zay soloan'ny SVM tegna moa zany ao ze anareo tsy lany regny aza malahelo azonao fa mbola tsy lala izy ity satria mivadibadika politika anareo tsy lany fa tsy lany tsy lany fa tsy ampahamarinagna tsy nahalany anareo. Hum satria inona antony? Tokony ho lolana ianareo ireny fa nanaovagna antsonjay. Ohatran'izany anie gn'Toliaragna ao e. Maso-podio anie i honorable Siteny ao e. Fa atao mihitsy zany ze résultat ampifamadignadignana an'io mba ahazo ray ny anakiray ry Bobonaky sy ny tariny fa tsy mi-passe le izy e. Fa mijoroa nareo avoakan'i Toliara. Mijoroa nareo avoakan'i Majunga. Mijoroa nareo androany tolakandro amin'ny roa efa nahazo lera mihitsy aho ao nivoakan'i Diego. Mijoroa satria ny tolona amin'ity dia tsy eto ampovoany ny manainga azy. Fa avy any amintsika amin'ny faritany, zanaky ny faritra, ny chef lieu de région, ny chef lieu de province zay mametraka lecture politique ngeza be satria presque chef lieu de province rehetra aloha hatreto isaorako ho an'ireo mpomba ny fanoherana dia lany ny collectif, ah lany ny firaisankina sy ny collectif ary ny indépendant no manjaka any sauf Fianarantsoa irery ihany. Za tsy manome tsiny ny vahoakan'i Fianarantsoa, fantako fa tsy io maso-podio io safidinareo tao. Ah iaho avy am faritany Fianarantsoa, sud est, fa fantako fa tsy io e safidinareo sy magnome signa anareo aho, fa kosa porofoy am vahoaka eran'ny faritany dimy fa tsy io e safidinareo. Otran'izany eto Toamasina. Eto Toamasina anie, le collectif e mitarika de firaisankina anie faharoa e, amin'alalan'i Jackie Manambola sy i Naina zany ny mitarika fa nanaovana micmac indray tao de lasa i ramatoa iny indray le deuxième ka manainga anay avoakan'i Toamasina aho hijoro manoloana an'izany zavatra zany satria haiko sy fantatro ny toe-sainareo Toamasina tamin'ireny delestazy ireny. tamin'ny zavatra maha mampahantra anareo jiaby tao na fia fandriampahalemana, fiarahamonina mikorotana. Mijoroa nareo fa tsy hanaiky an'izany satria inona antony? Io fijoroanareo io antony isian'ny mametraka fahamarinagny, rehefa mipetraka fahamarinagny mipetraka stabilité. Tany filoha Marc Ravalomanana miaraka amin'ny firaisankina. Hitako ny fagnotrognanareo anazy, hitako ny fitiavanareo an'ity fanoherana ity. Manohitra isika fa manohitry amin'ny zavatra tsy rariny hita maso mibaribary zao. Mbola miverina amin'ny HCC aho zany eto. HCC, HCC. Nareo sisa zao zao gn'antom-pisiany nagnegarana filaminana eto Madagasikara amin'ny fivoahan'ity valim-pifidianana ity satria raha manao analyse isika mirahalahy eto dia ohatran'ny tena azoko antenaina fa azo maro an'isa zany ny fanoherana amin'ny alalan'ny firaisankina sy ny collectif sy reo indépendant maro eran'i Madagasikara zay arahabaiko eto na indépendant anao voan'ny frustration sy nahazo casquette tao amin'ny Mipar na Irmar mifindrama aty rangaha aza menatra e! Tolona ity ho an'ny tanindrazana ity. Eto koa moa zany e géopolitique sur les communautés internationales dia mampahatsiahy aho eto. Sao dia hoe ho falifaly zany ny mpitondra fanjakana hoe mbola azonay force ihany le maro an'isa e! Fa tadidio, paix à son âme, c'est mampahatsiahy aho eto fa ny tantara zany tsy maintsy ampatsiahivina ihany ho an'ny jeune manao politika aty aoriana satria samy jeune zahay fa tsy mampitovy anay dia tezan'olo antitra aho. Miaraka foana amin'ireny ancien président républicain ireny. Porofon'izany mbola miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana ao androany. Lasa i président Ratsiraka, lasa i i Monja Jaona, lasa i président Zafy izay rain'ny démocratie. Fa ny tezana ara-politika aby ireny sy ny sy voatanisa sy ny rehetra. Ny elite zany, ny légende izay nanao politika teto dia za ambany fifehezana ireny foana. Tiako ny miaraka amin'ireny satria expérience. Hein? Zany hoe misy koa zany référence tsara ao anatin'ny alaina amin'izay. Ah, tamin'ny andron'ny président Zafy dia nanao an'ity financement parallèle ity. Dia mijery maso tokana ny mpamatsy vola mazatra tamin'ireny. Atsahivina kely izay an. Azonao? Amin'izao fotoana izao, ny fitondram-panjakana te hitovitovy ihany. Hoe mandeha ery amin'ny pays arabo. Oh, za salam aleikum an. Frère musulman an. Tena vao may tiako izay. Azonao? Fa ny fomba fandehananao any, regny anie mpikambana amin'ny banque mondiale ihany e. Azonao? Zany hoe mijery maso tokana zany. Sy ho ivany le regny karazana hoe fandroahana. Any Tabera aloha zany zay vao mandeha makary za. Fandroahana an'ireny diplomate regny direct tonga de katsamaigny. Union européenne io. Union européenne amin'ny alalan'i Isabelle Delattre to de manao ny kopatanana. Ya ya manao kopatanana ny ambassadrice ny Union européenne. Courage anao a nene, courage anao mama fa eto tsika hiara-hisalahy. Ny mainmise apetraky regny zany dans tous les secteurs, dans tous les domaines fampandrosoana eto Madagasikara. Misy fiantraikany ary namafisin'ny filoha Marc Ravalomanana izany ny filoha mpiara-mitantana an'ny Firaisankina tamin'ireny émission spéciale ireny, tavan'ny fandatsaham-bato. Misy fiantraikany ireny ozy, azonao? Ka hoy izaho hoe aza matoritory aza manana aretina fa sao dia hoe hirombaky ny maro an'isa tsy fidiny dia hitsoaka nareo rehefa avy eo satria tamin'ny andron'ny président Zafy fa mbola averiko izany an, député-n'ny IMDD ny maro an'isa tao. Teo no nanomboka ny mallette. 500 mille ariary tamin'ny fotoagn'andro. Vola be zany an. Tonga dia teneniko. Satria efa nahatsiarotsiaro fagnahy ihany aho. Praiminisitra Francis Karavony. An? Telo taona ihany dia KO. Président Zafy. Tsy nanana majorité. Nefa i Président Zafy dia nitondra an'ilay firenena hampandrosoana aty amin'ny firenena emergente amin'izay fotoana izay ny teknikiny. Dia nanao an'ilay financement parallèle. Nefa tsisy faute-ny fa tsy nahavita signature an'iny zavatra iny fotsiny izy dia nataony empêchement. Ka amin'ity fotoana ity, suivant ny guerre diplomatique, ady mangatsiaka, guerre froide, ao anatin'ny fifandraisana ny firenena bilatérale et multilatérale dia misy mpahay fifandraisana iraisam-pirenena eto amintsika dia mahay mamisavisa an'izay, izay isaorako ny ray aman-dreny, Serge Razafimaova efa nametraka an'io zavatra io. Lerany izany izao anaovana débat an'ity fampihavanam-pirenena tena izy ity amin'izao savoritaky na sakoroka politika izao eo an-databatra boribory sy ivoahan'ny maro an'isa satria raha ohatra ka azontsika ary tsy maintsy ho azontsika maro an'isa amin'izao fifidianana solombavambahoaka izao dia hivoaka izany ny maro an'isa afaka roa herinandro na herinandro na iray volana farafahatarany eo anivon'ny Assemblée nationale. Tsy maintsy mivoaka izany ilay hoe gouvernement de cohabitation na praiminisitra amin'ny alalan'io article 54 izay napetrany io. Hanaiky an'izay ve ny filohan'ny Repoblika sy ny mpomba azy izay manosikosoka anazy io? Manosikosoka izany manko hoe manesec, manesec izany hoe manome conseil anazy amin'ny zavatra tsy ara-dalàna. Azonao? Ohatra ny fotsiny anie izao tamin'ny kabariny tany Toamasina hoa mbola averiko indray mandeha. Iny kabariny tany Toamasina iny zany dia mametraka ilay hoe za tsisy dikany aminà lalampanorenana zay nataoko io. Zay nataoko io a! Tsy nataon'i Christian Tabera na nataonao Rina na nataontsika na nataon'ny Firaisankina fa izy no nanao azy. Azonao? Article 36, article 39 azafady fa diso aho, article 49, nampatsiahivin'ny président Marc Ravalomanana foana io isaky ze tany andehanana, na izy tany aminay Vangaindrano na izy tany, nampatsiahiviny io satria filohan'ny Repoblika teo izy mahay an'io. Ka le article amin'ny lalàmpanorenana zay zany misy modiana fanina. Aa ka io zany e modian'ny sasany fanina io e, na le juriste io na le magistrat zay mpikirakira Mety io, metimety amiko, spécialiste ny mety ohatrany tsy constitutionnel io e, metimety. aa ka io ka arakaraky ny fironana anao, zay le tsy mampety eto. Ka eo le ilana an'le débat à tous les domaines zany ho fagnarenana indray mandeha ny fanaran-dalàna eto amin'ny, araraotiko manko satria za CRN Amin'ny maha CRN anao koa tenenako eto, tsy maintsy ilaigna e débat ny fampihavanam-pirenena tena izy amin'ny article voalohany tamin'ny feuille de route malgacho-malgache. Tant que tsy tanteraka le malgacho-malgache, tsisy firenena hilamina eto ka rehefa tsy milamina firenena dia mikorotana isika dia mikorosoahana ny toekaregna zay efa latsaka agnatin'ny lavaky mangilingily ka ny député ny Firaisankina androany sy collectif sy ny indépendant zay hiaraka aty amin'ny côté gauche ny fitondragna fanoherana nagnitsy an'ireo zavatra ireo ka raha ohatra ny moa ka ahitsy araky ny fomba démocratique izy ka tsy ahitsy ah afa-tsy ny afa-fondro izy ny honorable Fidèle Razarapiera zay namoaka fagnambarana ihany koa tamin'ny vaovao tamin'ny alina satria efa mitarika tataka be ny any Ambatondrazaka tadiavinjareo mantegna le izy Azonao? Ary ohatr'izay foana le Ary ohatr'izay foana le izy. Matatesa resy rangaha nareo a! Satria nareo no mi-organiser an'ity élection anticipée ity. Zahay avy aty amin'ny fanoherana dia efa niteny. Maninona moa any amin'ny tsy mivoto no manaintaina? Tsy efa zay no resahantsika? Ny tiako tenenina amin'izay dia hoe ny maire no lany mandat, ny député mbola any amin'ny premier jeu no mamaika anareo. Azonao? Ka io zany zavatra tadiavinareo fa ny tsy nampoizinareo dia zao, andohanareo anie ity vahoaka malagasy ity amin'ity zavatra ity e! Andoha eh! Izany hoe andoha homana izany ianareo satria nareo ara tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro, tao amin'ny distrikan'i Ambatondrazaka izay chef lieu de région ny Alaotra Mangoro, 38 pour cent nareo tao, nefa tsisy nifaninana taminareo tao, tsisy filoha Marc Ravalomanana nidina tany, tsisy fa collectif ny candidat nidina tany, fa nefa dia mbola regny résultat azonareo, dikan'izany hoy zaho hoe ok Andriamatoa Filoha, Point de point de non retour zao a isian ny fifampiresahana na tianao na tsy tianao. Rehefa tsy hiresaka moa anao ka rehefa hagnano anle lalakita-kisoa anao a afa-tsy gny afa-fontrona avy aty am fanoheragna a! Afa-tsy gny afa-fontra fa tsy lazaina hoe Christian Tabera ndray no mandeha mandrisy kolo hirosaka andalambe eto, elako tsiny, elako fondro, agny am commandant ny gendarmerie zay nametraka hoe zay de hijoro hampanaja ny lalam-pifidianana. Hajao arô le lalam-pifidianana, sambory zay hitanareo sira regny e! Sambory! Sambory! Dagajao agny! Are! Fa hatreto tsy mbola nisy firaisankina teto ka tratrinareo nagnano zavatra anomalie teto na hoe tsy nagnara-dalàgna fa ny avy agny amin'ny fitondrana foana ohatran'izany ny hita maso tao Majunga mody nifatifatorana gendarme fa tany tonga agny amin'ny birao avositrinareo le izy ka iza zany ny diso amin'izany kosa mon général e? Iza le diso? Eo anie le anaovako anareo hoe ny fidiranareo lalina amin'ny décision politique-nay mpagnano politique zay tsy hainareo De malo lo lo izy Ngami Didier Ratsiraka paix à son âme an'ity ke filaminam-bahoaka ty eto. Lazainareo fa zahay tia korotana. Zahay ve tia korotana partout zany zao misy mangala-bato, misy mandrava vato, misy magnova urne, misy aiza nareo ampitandro filaminana? Satria tous les bureaux de vote de misy solotegna ny gendarmerie pirenena. Zaho aho miala sy miala fonja fa fianakaviako rehetra rehetra reo presque ao amin'ny gendarmerie. Presque ao mpitandro filaminana fa za eto matoa mi s'adresser am ohatrany zao am groupement magnerana an'i Madagascar za tsy hitonona hoe iza izy fa rehefa teneniko de tokony ho kopy izy mahafinaritra anah le colonel commandant ny groupement anakiray io am le hoe fitandroana ny filaminana tagnamaro de mi profiter ny candidat sasany ndray iny mi exploiter ny sasany moramora mon colonel fa sao de simba amizay regny zavatra regny fa ny zavatra ataonao efa mahafinaritra e vahoaka sy mahafinaritra e malagasy magnentagny amizany fitandroana ny filaminana zany amin'ny zavatra ohatran'ireny fa tsy ampiasaina fa angaro voraka politika izy ity a fa manimba sika zany ka hoy zaho hoe mijoroa mahitsy anareo mpitandro filaminana tsy anjaranareo a ny midimiditra politika na décision politique na fagnambarana politika mijoroa rehefa apetrak'olo anareo amin'ny place misy anareo mihinana de ataovy commandement ara-dalàna fa avelao zay politika satria e fitondram-pirenena Sy ny raharaham-pirenena dia politika io. Politika io ka eto aho dia mamerina ny fisaorana ho an'ny vahoaka malagasy, mamerina ny fisaorana ho an'ireo mpitarika collectif ny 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 firaisankina an'i Madagasikara zany ato amin'ny nanohana an'ireo sy nanolotra an'ireo ka efa namafisin'ny filohan'ny i Marc Ravalomanana Voafantina hoy izay e fisivagnany an'ireo candidat ny firaisankina ireo fa tsy ireo le olona mivadibadika ireo. Ka dia tsy anareo indray izany a, gn'anjara kilombendoha ary matoky anareo atsika reo olona mifankafantatra aby a, ka dia matoky amizay fiarovagny gne fahamarinagny sy gne fametrahasika an'izay fahamarinagny zay a eto Madagasikara. Miangavy anareo mpitarika ny collectif na mpitarika ny firaisankina kosa aho tsy hagnano aa. Efa nitsikitsahan'olo atsika tariky tamin'ny raha tary pacifique pacifique fa arakaraky ny nataonareo HCC sy ny CNI ametraka fahamarinany ary aza mifanome tsiny raha ohatra ka misy vahoaka ametraky ny fitsoafany na ny fijoroany devanareo isaky ny birao pifidanagny retraretra agny satria tsy azo afenina fa mbola ao agnatin'ny fikirikirana tanterake e voka-pifidanagna sika amizao isam-paritra isam-paritany Fa na izany na tsy izany, raha ny tendance mandeha, na dia tsy omenareo mamoaka tendance ara ny ao amin'ny tvm, namanareo mpanao gazety, amin'izao fotoana izao, dia avy aty amin'ny fanoheragna e mitarika maro an'isa ao amin'ny Assemblée nationale tsy ho ela ka hametraka an'izany gouvernement na praiminisitra vaovao amin'ny article 54 izay itiavanareo anazy izay, anareo no namorogna an'io ae ka zay zany mba zavatra azonay ambara namana Rina. Faraparany Tabera Christian, efa noteneninao tao ihany moa ilay izy hoe izy anie zavatra tena tonga dia mampanontany tena ny maro. Ny eto an-drenivohitra ahoana ary mbola tsy mivoaka na ao amin'ny tvm miala tsiny fa ny tvm moa antsika mianakavy, itsika mianakavy no tompon'io fa tsy ny fanjakana no tompon'io. Ah, ny fanjakana no tompony ka. Eny e. Aminao madio saina izany dia antsika mianakavy. Fa raha izao fitondrana anazy izao dia fanjakana tompony. Ah eh. Maninona ny eto amin'ny arrondissement enina no tsy mivoaka? Ka io manko izany hoe mitovy amin'ilay tendance n'ilay présidentielle teo ihany. Nefa eto akaiky eto. Io hoe mitovy amin'ilay tendance n'ilay présidentielle tamin'ny 2019, tamin'ny 2000 teo Lasa farany. mametra-panontaniana ny Azonao? olona. Le tendance zany hoe préparation psychologique araka voalazan'ny son excellence ambassadeur Paraigny Auguste teo dia ny avy any amin'ny faritra zany le ambanivolo zay ne le niteneniko anao hoe Mitarika be anie isika ao Ambatofenanjana e! Fa navoakany avy any tonga de akaiky halatra aby le 3000 voix. Fantako anie le candidat mpifaninana amin'ny anao rahalahy, kompatarana anao rahalahy, na de hoe candidat n'IRMAR anao androany, fa anao taloha HVM, da miovaova palitao eo. Hein! Aza manao politique ohatran'ireny fa mbola tanora, fa ity tany ity malama, mibolisatra anao da lavo. Olo anie magnaraka e raha atao sika aby asika tanora be walawala eto e! Hoe io io moa zany ohatran'io Christian Tabera io, firy ny olo mba nihaogno sy tononiko agnara eto? agnatin'io fitondram-panjakana io ary lalan'ny filoha Marc Ravalomanana sy ny raiko niteraka anah Tabera Randriamanantsoa zany sy ireo membre ny miaraka aminah, za agnaty politique dia mi-dialoguer foana, mifanakalo hevitra fa za tsy raisinao agnatin'ny dialogue zany, raha vao dialogue sy mitovitovy hevitra aminah anao hoe ny marina atao diso, ny mity avadika fosy, sy mi-passe aminah. Eto aho dia mamerina kopatanana miarahaba ny vahoakan'i Vangaindrano zay nandany à 80 pour cent ho an'le olo zay nigadranareo fitondram-panjakana nefa niara-nihinam-bola taminareo, nampirevenareo le olo. Tsy tognoniko agnara zany. Ah, aleo tognoniko agny avao. Monsieur Tara, honorable. Na dia agny prison anao amizao fotoagna zao, agny Antanimora, arahabaigny manokagna anao satria mitovy am cas-n'i Leva ihany koa zany io eh, tagny amle député-n'i Mahabo tam fotoagn'andro. Gadrainao le olo, nefa le olo nampitraivevanao na nampiasainao amin'asa tsy manjary, amin'ala-bola, tam namperempen'ny Banque mondiale anazy tagny Amin'ny covid, tamin'ny andron'ny covid, dia nogadrainao. Lany izy androany. Lany anie izy e! Izy mitarika ao e! Miaina anareo coco lodge ao zany le candidat nirmar ao ary écrasé. Ka miarahaba ny vahoakan'i Vangaindrano amin'ny fahendrena izay anagnanareo. Satria magne tao moa efa sy nifidy anazy. Izy anie tamin'ny sud est izy teo, zay tokoa tsy adinoko a. Tamin'ny sud est tao izy tamin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Fa zao sy nandalo ta Vangaindrano izy satria efa lalana efa agnano io atesaka be ao. Efa fantan'ny président io. Fa tamin'ilay tany Zafisoro tary nandanany. Nanohana an'ilay candidat rahalahy Za tsy managna problème aminazy a, Paisara zay candidat ny IRMAR ao, azonao, dia tagny izy, nefa i Vangaindrano tsy firy kilomètre e, otran'izany koa ny any Ikongo, otran'ny maheno vaovao tsara ihany ah, miady miady mafy ny namana honorable Brunelle amizao fotoagna zao, na de nametrahagna hélicoptère tagny, na de tagny nangatahagna cadeau d'anniversaire, na de ino, mijoro reo Atagnala reo a, reo vahoaka ny Brunelle reo a, reo vahoaka ny firaisankina reo a, dia otrany hoe Mba vaovao tsara ny henoko agny, ohatran'ny mitarika ihany Andriamatoa Brunel any na dia nenjehina na dia natao akory aza izy. Isaorako anao rahalahy, mitroafa satria fantako anao dia zanak'i Abasika, zanak'i Abanao, mitroatra amin'izany faritry ny distrikan'i Ikongo izany amin'ny maha zanaka mpanjaka anao ao, mijoro miaro ny fitrangen'i Abategna ka dia manao kopa-tanana aminao ihany koa. Ka za zany eto. Araka ilay voalazanao teo. Mamaraparana tsika. Mamaraparana tsika eto. Araka ilay voalazanao teo. Hoe aty ary halabato ino ny amin'ny sisiny mivoaka aloha. Ny eto Antananarivo tsy avoaka e. Préparation psychologique io fa tadidio. Regny minisitry mifaninana ato amin'ny ohatrany fotsiny ato amin'ny boriborintany voalohany. Izy tsy lany milaza azy fa lany. Azonao? A! Raha ohatra ny ry namana Gasikara reny moa zany magnapaoky champagne, ah samby lany anie isika ao amin'ny troisième e, isaoragna anazy e! Ary miangavy an'ny namana Gasikara fa raiky dossier isika tamin'ny problème asika regny, tologna na nahavy asika. Ary miarahaba anazy manokana aho Safenikaty zany ary miarahaba ana niteny anahy koa izy hoe tsy hivadika amin'ny tolona zay efa natao. Ok! Bravo namana Gasikara, miaraka aminay firaisankina zany ianao. Azonao? Ka noho izany, manainga foana aho eto ho an'ireny kandida tsy lazaina fa tsy miankina ireny, na ny frustration tsy nazahoana casquette ireny, miaraha aty amin'ny firaisankina fa aty misy vahaolana fampandrosoana ny firenena, fametrahana fahamarinana. ho eto amin'ny firenena. Reny hoa mbola averiko, any a Midongy, any a Befotaka, any amy région, ohatrany hoe tao Tsihombe. Tao Tsihombe zao dia hitantsika tany amin'ny Facebook, eto aho dia manao kopa-tanana an'i Mama Masy Goulamaly ihany koa, amin'izay antsonjay izay nahazo azy, encouragevako ihany koa i namana Idealson, 2% ve namana Idealson, c'est pas possible zany e, hum, an, an, tsy possible zany 2% zany e, fa natao mihitsy zay nanabotibotsaina, dia le avy any amin'ny faritra zany, préparation psychologique zany regny, fa zao kosa, reo membre ny HCC, reo membre ny ceni, ny fitondram-panjakana dia tsy adala zareo mbola tsy nagnisan'ny culotte tam 13 mai tegny, tsy adala reo a, fa tsy maintsy gardevany ihany io voka-pifidianana etoy io, azonao, rehefa avy eo, mba tsy hampi-ino, mba tsy hampikorontana, zany hoe raha misy zany le fitsoafagna na fijoroagna amity dia ny avy any am faritra, hanomboka anazy Dego androany. Amin'ny roa satria efa navadiky ny zareo any vato amin'agny ka manainga an'iregny faritra na chef lieu de région regny na regny chef lieu de province regny zay nanaovana antsinjay famadikadiana valim-pifidianagna regny tsy hagneke vahoaka ao ary nareo candidat zay ma leader ma candidat zay mijoroa masahia fa mbola candidat nareo zao a ary tsy maintsy ho laniagna dia mijoroa mitarika an'iregny vahoaka regny mametraka fitoriagna mametraka mametraka amin'iregny ambaratonga regny aloha tsika magnara-dalàgna tsika zay kosa aloha Manara-dalàna foana aloha. Mila magnara-dalàgna eky aloha tsika de rehefa zareo moa manosika atsika any amin'ny tsy ara-dalàgna ah afa-tsigna afa-fonjo afa-salohy fito izy Amiral Didier Ratsiraka paix à son âme Ka foa zao ozy raha mandroso Madagascar fa raha zao mbola tsy fagnaraha-dalàgna isika zao dia mitombina ny an'i Amiral Didier Ratsiraka hoe tsy handroso mihitsy Madagascar. Eto aho dia miarahaba ihany koa ho an'ny zanak'i Amiral Didier Ratsiraka e! Eo moa efa i Roland Ratsiraka efa hita mitarika io. Fa ao Vatomandry ao dia mandresy ihany koa zany i Sophie Ratsiraka satria somary casquette nampilafilaigna. Ka noho izany zoky vaviko, mijoroa anao miaraka aty amin'ny firaisankina aty. Mijoroa miaraka aty amin'ny firaisankina. Ny hatreto aloha i Sophie no mitarika. I Sophie mitarika a Vatomandry. Vatomandry. Arahabainy manokana anao Madame la Ministre. Ampy zay nagnisikisagna anao tao zay. Mijoroa ho eto efa ny eo na ho eto ny drapeau ny Abasika, i Ababesika, i Aba, i Abanao moa fa i Ababeko ara-politiky, ny Amiral Didier Ratsiraka. Falifaly izy amin'izao zavatra résultat zao. Aty amin'ny firaisankina ianao. Miangavy anao aty Christian Tabera mi s'adresser direct eto, tsy misy tsisy fihatsarambelasihy satria isika famille raika ihany raha resaka politique no lazaina ary tsy nanjary ohatran'izao hoe i Baba Tape Papa Tabera sy reo fianakaviany raha tsy tamin'ny andron'i Amiral Didier Ratsiraka tsisy fihatsarambelasihy zany aty ianao ary hiady isika raha vao tsy mandeha aty ianao avelao agny efa ampy zay fanompoanao anazy tao amin'ny gouvernemanta zay tsy nazaigny tsy natao ino regny zava-tsy nisy regny zava-tsy natao hoe candidat-n'ny Arema magnerana an'i Madagasikara A andoha caution de mi-refuser-ny tamin'ny ora farany nefa tokony mbola managny 48 heures managnampo amizay ranabavy tantine aty miaraka aty a politique ataosika aty ka agnova tantaram-pirenegna sika ampy zay fanompoagn'olo tsy tokony ho tompoigny zay fa sika de zanak'i abasika managnasy sika ame tany niaviasika aby mijoroa lesy nandraisasika fifidianagna tamiregny satria tsy mitovy e zo e raiky filoha vazaha e raiky ny 11 raha ka isaoragna zany anreo ray aman-dreny mpitarika an'ity Firaisankina aty aloha voalohany indrindra namelombelogne fagnahy ny vahoaka malagasy, nampijoro vahoaka malagasy, fa zao kosa iangaviagna asika vahoaka malagasy, angatahagna asika vahoaka malagasy tsisy agnavahagna mba ho andamosiny na miaraka mivitsagna, miara milahatra zany amireo ray aman-dreny mpitarike sy amizahay mpi-animer ny ambiance électorale eto na reo dirigeant rehetra sisa agnavahagna. Ho anareo indépendant, avia nareo aty rahalahy, varavarana misokatra ho am fampandrosoana efa ametrahasika fahamarinana miaraka aty am firaisankina. Aza asiagna ambo zany eky hoe humm sy azoazonay tarehiny ray ihany, e tarehiny e sy azoazonao fa fotokevitry ny mijoroa fa samby tia ny tia tanindrazagna tsika. Magnentagna vahoaka malagasy magneragna nosy zany eto. tsisy anavahana. Ihareo safidy satria mbola ao agnatin'ny traitement ny voka-pifidianagna isika zao na mikirakira ny voka-pifidianagna isaky ny fari-piadidiam-pifidianagna isaky distrika isika agny. Aza magneky anao rahalahy agny Analalava, Jaosera René, fantako hoe nahazo anao tao manokana. Aza magneke fa ho eto reo vahoaka reo e, mijoro e, mitondra porofo araky gne voalazany e filohan'ny KMF kony e, zay mbola mahaverimberiko eto e fisaoragna anazy e, niditra an-telephone izy tamin'aligny hoe mijoroa izy e, no eto e fitorianareo. Ka dia magnantegna aho eto fa tsy anjara kilomben-doha asika zay nandray anjara amin'ny fifidianagna, même na le tsy nandray. Avia aty, aza kivy, aza kivy zany e, satria sika zao e miady am mpananibohitra sika zao e, ohatran'izany e vahoaka ny faritry Vatovavy Fitovinagny ao e, a Manakara ao, ho an'iregny kandida zay nitongavagna tagny manokagna regny e, mijoroa satria agnano fagnambaragna fa zay gn'adinoko a, zava-dehibe a, agnano fagnambaragna ny kandida ny Firaisankina, reo indépendant maromaro visivisy ao amin'ny distrikan'i Manakara fa tsy possible zany masse produit agnatin'ny 47 communes Raha ohatra ka misy ny hoe distrika be commune eran'i Madagasikara fa tokony ho distrika anankitelo dia i Manakara 47 commune. Mety rahoviana ilay fanambarana? Ah, mety androany io fagnambarana io raha tsy miova ny ny programme-ndreo ao. Ka dia miakatra izay ny vahoakan'i Manakara izay tany niterahako, nabeazako, nipoiran'ny andro niteraka anah ka dia courage nareo fa mbola eto ny ray aman-dreny izay mitantana ny firaisankina sy izahay izay hitanareo eto izao ah sy matao masomena ah maro anie zava-tsy nahazo teto izay e, maro menace e, na amin'ity fandaharana androany ity efa tsy lala-sanaka. Fa iaho zany dia mamerigny foana hoe matokisa Zagnahary, mijoroa am fahamarinany ary matokisa fa managne razasika sika hiaro an'ity tanindrazasika ty amreto mpanani-bohitra sy magnara-dalàgna reto, mampahantra mampijaly antsika reto ame domaine rehetra rehetra ka dia mamerigny fisaoragna re tompoko raha misy ezaka Nandona isika tany, na manomboka any amin'ny filohan'ny Repoblika izay niara-baiko tamin'ny anniversaire-n'izy mivady teo, na ny mambran'ny governemanta izay tsy tononina agnara etoa, na ny agnaran'ny fitondram-panjakana izay voatendry ame décret izay tsy mahazo manao propagandy kanefa manao propagandy ihany ny préfet sy ny tariny, dia elako sy ny elako fondro, eteniko gnareo fa matoa miwalawala, matoa mijoro etoa, matoa masiaka amin'ny fanehoan-kevitra, fitiavako an'ity tanindrazantsika ty izany, fa tsy hoe miala amin'io place io indray nareo izay vao hoe zao an! Adinoko a! Be da be ny fitondram-panjakana araky ny voalazan'ny filoha Marc Ravalomanana regny efa miaraka efa tsy tononina eto gn'agnarany isaorako an'izy regny a! Magnome ny renseignement tact aty ka isaorako anareo regny efa tonga saigny ka tsy hoe miala amin'ny place ndray vao hoe ah marina ihany ange ny aza manao toetra ohatran'izay fa tsy mety fa amizao anao de mijoroa ohatran'ny mpanina teo mpanina anie ao anatin'ny IRD teo e fa kosa tena mijoro izy ah non izy tsy mety ty regny gn'atao hoe vehivavy regny ve manao jupe na manao solovagna na manao lambahoany dia anao manao kilaoty sy manao pataloha ve ny atao sy ny fanehoan-kevitra? Mijoroa dia mankanesa aty a, misokatra anareo vavahadin'ny firaisankina a, misokatra anareo QG-n'ny firaisankina eran'i Madagasikara, magnatogna rahalahy, magnatogna ranabavy, magnatogna zandry, zoky, ray aman-dreny fa tsisy afa-tsy ny firaisankina avao ny hery, zay slogan-n'ny kintan'i Madagasikara io e, ny tanana io ka nisian'ity firaisankina ity dia ato anatin'ny RMDM moa zany kintan'i Madagasikara zany eo ambany fifehezan'ny filoha Marc Ravalomanana izay isaorana anazy ary mivavaka an-dry zareo ireny foana ho salama tsara dia mankasitraka namana Rina ary tsy ambanin'izany ihany koa ny namana teknisianina izay nikirakira ny bata maro vokitra bata maro bokotra tao nampita ny feo sy sary satria asa sarotra io teknisianina io asa sarotra io ka dia mankasitraka ho an'ny vahoaka malagasy izay nanaraka teto ny tolona dia mbola tsy vita ary tsy mbola ho vita Raha tsy mipetraka tsara ny fahamarinana hisian'ny stabilité ahafahantsika amle Madagascar tsy maintsy mandroso araky ny slogan zay niresahana hatramizay surtout ny fitondram-panjakana. Miveregna fa aza mihambo be ampo am diso toerana, miveregna. Tsy mahafaty ary tsy mamboa razagna zany, veregna anao Andriamatoa Filoha mametraka stabilité amizao fifidanagna zao, ametraka fahamarinana nareo HCC sy ny ceni agny aminareo zany ny hoe mason'ny besinimaro amin'izao fotoana izao dia ho hitantsika eo hoe tsy tahiana intsony aho azo raisina fa tsy mitombina zany fa azo raisina fa mitombina. Zay. Eny ary. Dona kely ary ohatran'ny tamin'ny voalohany. Eny ary a. Tapitra ny fandaharantsika tamin'ity indray mitoraka ity niarahana tamin'i Tabera Christian am-bava homana am-po mieritreritra. Dia misaotra anao naharitra hatramin'ny farany. Samy tahin'Andriamanitra isika mianakavy. Veloma tompoko.